Bijouterie Santia, mividy volamena. Voninandray anao ny alatsinainy hatramin'ny sabotsy. Merci toi amin'ilay nettoa vaovao. Nettoa, ny ty vera. Ny savony nosy kely parfumé dia manampy ireo reny izay mikatsaka ny tsara indrindra ho an'ny hoditry ny zanany. Nosy kely parfumé natao an'ny zazakely. Brushing, coiffure, coloration, osez tout avec Gliss Intense Thérapie. Alors, avant de les couper, essayez Gliss Intense Thérapie. Saradis, société de distribution représentant des grandes marques Premier, Paperline, Lexi et Corès, fourniture de qualité à prix compétitif au meilleur service. Tsy mikaroka izay tsara ho an'ny zanako sy Lipi. Ianao koa raha tianao ny zanakao safidio sy Lipi. Talia ilay servieta tokana vita eto Madagasikara izay tsy misy toazy mihitsy. Matokisany kalitao tokany Talia. Talia manolotra anao ny Logidé. Ma safidiko numéro 1 malagasy manolotra ho anao. Miarabantsika indray tompokilasy tompovavy amin'ity takarivany alarobia fa 7 ny volana aogositra taona 2024 dia ny fotoanantsika hiaraka andresy anaraka ny vaovao ato anatin'ny logité ireto no tembovatsika hoany andra. Niteraka resabe teny anivony fiarahamonina sy ny tambazotra tserasera ilay raharaha nitifirana polisy olona voaroroa saika hanao fanafiana tetsy ampeflo ny zoma lasa teo. Efa nivoaka kosa ny tapakila ahafahana miditra amin'ny sorona masina izay hotariany Papa François eny amin'ny kianjan'ny Soamandrakizay amin'ny 9 septambra ho avy izao. Vinavinaina hivoaka amin'ny alatsinainy izao ny valim-panadinana CEPE manerana nosy. Fa mbola manana sarotra kosa ny fivarotana ireo asa tanana malagasy na amin'ny tsena anatiny izany na eo amin'ny tsena iraisam-pirenena. Ary amin'ny maresaka iraisam-pirenena misy 20 ireo mpitsaomponenana maty vokatry ny fahavakisana sambo ireto amin'ny ranomasina Mediterranée. Raha mba piraritsy indray no atolotra antsika tsirairay avy amin'ity takariva ity anasana antsika ny koa anaraka ny logité hatramin'ny farany. Trangam-piarahamonina indrindra mahakasika ilay raharaha fitifiran'ny polisy tetsy ampeflo ary ihany koa ny fanarantsika ny fiomanana amin'ny fahatongavan'ny papa ireo nisy nitsokadina ao anatin'ny ala io. Toreo fanenjena treny Antsahamanitra ary tonga treny Ampefloa dia nisy ny fitifiran'ny polisy ilay jiolahy voaroroany kasa anao fanafiana niteraka resabe izany. Niteraka resabe teny anivony fiarahamonina sy ny tambazotra tserasera tokoa ilay raharaha izay nitifirana polisy olona voaroroa saika hanao fanafiana tetsy Ampefloa ny zoma lasa teo no nitrangana izany nampizarazara hevitra ny maro ny mahakasika ny zon'ilay jiolahy ka nahatonga ny andry lalaina Andriamasy sy Doda Ratsarinjato anantona ny CNIDH na ny voameram-pirenena amin'ny fampanjakana ny zon'olombelona. Nakasitrahana ny filohan'ny voameram-pirenena ho an'ny fampanjakana ny zon'olombelona na CNIDH ny fanapakevitra no raisy ministra ny filaminam-bahoaka ny alatsiny tamin'ny fianakavian'ilay jiolahy nitofirin'ny polisy tetsy Ampeflo ny zoma lasa teo. Nampametra-panontana maro iny tranga iny fa amin'ny CNIDH dia tsy fanajana ny zon'olombelona dia ny zo iaina no hita teny. Mazava ho azy moa zany fa tsy mety na tsy resaka hoe zon'olombelona aza nefa hoe mahasamy olombelona fotsiny izao ny hoe mifamono zany tsy mety fa kosa zany le ny zavatra nitranga tamin'ny zoma iny araka ny hitan'ny besin'ny maro moa zany dia efa lavo tsy mahetsika tsony efa voatifitra ilay olona no ohatrany hoe natao zany izay ahafaty azy hoe ohatrany asa ngamba efa nisy bala telo ngamba no efa nahavo azy le fanefany zany hoe ohatrany hoe tsy afa-po raha tsy maty izy fa tsy ampy zany ny hoe naratra izy ka hoe afaka natao tsara ny hoe misambotra azy mitsabo azy aloha mandrapa hoe mpiveriny ainy tsara zay vao atolotra ny fitsarana ka zay zavatra zay zany dia mazava ho azy fa fanjikana ny lalàna sady fanitsakatsahana ny zon'olombelona raha teo ny zonony olom-pirenena tsirairay ho velona.
na zany aza dia nitsindrimy filohan'ny CNIDH fa nisy andraikitry ny fitondram-panjakana tamin'ny alalan'ireo mpitsara sy mpitanao filaminana ny tsy natoko isan'ny vahoaka azy ireo intsony antony mahatonga amin'ny fitsaram-bahoaka izay mifandro tanteraka amin'ny zon'olombelona raha tsy misy zany le ezaka ny avy ety amin'ny fitondram-panjakana koa izay zany no hitako hoe zava-dehibe ny hoe tsy afaka ny andehirery a ny hoe fanabeazana ny vahoaka hoe tsy mety ty le fitsaram-bahoaka ataonareo ty tsy mety zay a raha tsy hoe atrany amin'ny polisy pirenena atrany amin'ny gendarmerie pirenena atrany amin'ny fitsarana misy zany le hoe fanaovana ny fanatanterahana ny andraikitry ny tsirairay a amin'ny fomba mendrika sy ao anatin'ny fanajana ny lalàna tanteraka fa raha vao misy zany koa le hoe misy ny tratra zany sanatria ny hoe nanao tsy mety a na ny mpitandron'ny filaminana na ny mpitsara de hoe any de hoe efa manao ny mandray andraikitra ny lehibeany a de avy eo tsy hita fa de hoe tsy fantatra zay farany le izy de iny zany ohatrany hoe tsy mandry foana zany ny sain'le vahoaka hoe mbola misy zany le fiarovana ny any ambony any a ka zahay aty ambany ety andray zany mitondra faisana amin'le izy de lasa sarotra be de lasa mitohy foana zany a le resaka hoe fitsaram-bahoaka sy ny anina fa tokony hoe mba isy zany hoe fampahafantarana ny vahoaka tsy vaky volo rehefa misy zany ny hoe nahavanondoza ny eo amin'ny tompona andraiky mpanjakana dia tokony mba hampahafantarina zany hoe zao marina zany no natao azy no nieloka vita n'ilay polisy dia rary ny ranobaby ny vokatry ny nataony izy raha namara ny filohan'ny CNIDH hatrany mananjo eo anatrehana lalàna ihany koa nefa iny polisy iny zon'olombelona izay tsy mbola fantatry ny ankamaroa malagasy ka ilana ezaka goavana omalamo dia efa nisy ny fanasana andraikitra nataony teo nivony polisy pirenena nivoaka tamin'ny fahangina ny lehiben'ny polisy pirenena manoloana ny trangany izao tetsy ampifloa izay ny herinandro teo araka ny fantatra dia nampidirina ponja vonjimaika ilay polisy voalaza fa nitifitra ilay voaroroy ho mpanao fanafiana tetsy ampifloa nanambara hatrany ny tenany fa tsy maintsy ampiarina ny lalàna ho an'ny rehetra Rodano Menjanary sy Rivinirina Leo no nanao ny fanadihadiana niteraka resabe ny fitifiran'ilay polisy ny olona voaroroy nanao fanafiana mitabiadina tetsatramanitra iny nizara roa ny hevitr'ireo olona nahita ny horonan-tsary izay niparitaka tamin'ny tambajotra serasera Facebook maro ireo nanakiana ny fihetsika mpitandro filaminana fa misy ireo nilaza fa tokony atao tahaka ireny avokoa ireo mpanao ratsy nivoaka tamin'ny fanginana ny polisy pirenena ary nanambara fa nampiakatra ny rahatena fitsarana ary napiditra mpoja vonjim-baika ilay polisy nahavanina ity famonoana teo mazom-bahoaka teny ampifloa ity efa misy ny fandraisana andraikitra efa nataony fanampiadiana ny fanolova no taonivon'ny fitsarana ary dia efa niaponja ny nahavanina epoka efa horaisina koa ny fepetra ary tsy mpifezana ny jure disciplinaire manoloana ny zava-misy raha tsy ahivony nizy malasa teo no nitrangan'ny fanafiana ny tabiadina tetsy Antsahamanitra taorina ny fampitifirana nataon'ireo mpanao ratsy sy mpitandro filaminana lavo ny iray tamin'ireo mpanao fanafiana ka nitsoaka ny ambiny taoriny fifanenjehana no nahatratrarana ilay ray tetsy amin'ny barierina Befloa ka teo nitifiran'ilay polisy ny Sartava azy nilaza ministry ny filaminam-bahoaka fa tsy miraitsokombakoma amin'ireo mpanao ratsy na ireo mpamadika ny lalàn'ny polisy fa miendrika azo ny sahasahaza avy izay manao izany ny polisy pirenena dia manamafy etoana fa tsy miraitsokombakoma velively amin'ny fampian-dalàna na inona endriny taoriny ty trangany sao tetsy Antsahamanitra ity nanangany opération Kodareny teo anivon'ny polisy pirenena etsika izay isavana ireo moto mifamezivezy eto andrenivohitra araka mifantatra niakatra ny tahany alatra moto tato anatin'ny herinandro maromaro izay ary mampiakatra ny tahany tsy fandripalemana ihany koa izany zay ny makasika ny fahivadentsika amin'ny vaovao ara-pinoana mikasika ny fandraisantsika ny fitsidian'ny Papa François efa nivoaka ny tapakila ahafahana miditra amin'ny sorona masina lehibe izay hotarin'ny Papa François eny somandraikizay amin'ny 9 septambra ho avy izao fito hoe tsy mahery ireo olona nisoratra anarana ary efa afaka maka ny tapakila ny eny amin'ny paroasy misy azy avy nanamafy moa ny mpikarakara fa tsy mahazo miditra ireo olona izay tsy manana tapakila tafaresaka tamin'ny opéra iray mpanomana ny fahatongavan'ny Papa François eto Madagasikara ary mitondra ny antsiprieny izay vaovao izay Pierre Dindra zafindra-manana siansa rakotonoraina ny sabotsy lasa teo araky ny fanazavana no efa nivoaka ny tapakila
ho an'ireo hiditra amin'ny sorona masina tariany pape François amin'ny alahady 20 septambra ho avy izao. Tafiditra anatin'izany avokoa na ireo kristianina katolika nanao fangatahana sy ny soratra anarana avy amin'ny diocèse misa 12 na ireo hafa finoana. Fa ny bie zany izay ho an'ny mpivahiny izay efa nisoratra anarana rehetra eo amin'ny 5 sy 7 hetsy zany a nefa voaray a ary anakaiky ny 7 hetsy ary mbola itombon'izany a dia efa voatontany bie. Ka eto zany dia mariko tsara maimaimpona ireo bie ireo zay nisoratra anarana rehetra dia mahazo bie ary voatonta ara-dalàna manara-penitra mihitsy a le zavatra zany efa ao efa nalefanay zany ny diocèse sasany zay efa nanafatra azy. Efa vonandray ny sorona masina ny toerana etsy Somandrakizay, malalaka ny toerana ary mahazaka olona anetsiny. Ho amafisina raha teo raha araka ny fanazavana hatrany ny fandrindrana ny olona sy ny fifamoivoizana amin'ny io alahady io. Ny fotodrafitrasana atao dia mba hanampy ny mpino mba hitombotsaina sy vavaka ary eo ihany koa nefa lafiny hoe ny tontolo iainana mahafinaritra no vataniny fa tsy tontolo iainana hoe dia manelingelina dia hatramin'ny hoe fidiovana hatramin'ny hoe toerana isakafoanana rehetra noana dia atao zay mahafapony rehetrarehetra miparikina sy ny sisa. Ankoatra ny sorona masina izay ho tanterahana ny Somandrakizay dia tafiditra anatin'ny fandaharam-potoana ny pape François ihany koa ny fihaonana amin'ny filoham-pirenena sy ny gouvernemanta malagasy ary ireo évêque miampy ny fitsidihan'ny akamazoa famangina ireo masera mitoka-monina ary ny fihaonana amin'ireo pretra sy laïque etsy Saint-Michel. Rahantsika matetika eto manodidina zay fiomanana amin'ny fahatongavan'ny pape François izay koa ny ataontsika kely na dokam-barotra aorian'izay mbola tafaraketsika ao anatin'ireo vaovao maro samihafa. Vaovao fampianarana niditra tamin'ny fitsarana ny fanadinana CEPE avy hatrany ireo mpampianatra voatondranao izany androany nanerana Madagasikara. Ahatra roa andro ny fitsarana ary efatrandro kosa ny fandraiketana ireo naoty anaty solosaina vinavinaina ivoaka amin'ny alatsinaino avy izao noho izany valim-panadinana ho an'ireo mpiadina Fenoaja Ariana sy Rivonerina Leona mitondra ny andindiny izay vaovao izay. Miroso amin'ny fitsarana ireo taratasy-panadinana CEPE ireo mpampianatra rehetra nantsona anao izany. Misa 12 ireo ivitoerana anaovana fitsarana ao Antananarivo izay mpampianatra avokoa no miandraikitra ny fantsina ireo taratasy-panadinana. Andro amin'ny maraina tamin'ny fitora sasany zahay no nanomboka ny fitsarana ny fanadinana CEPE natomboka tamin'ny alalan'ny commission d'entente zany izay ametrapetrahana ny lamina rehetra hoentina miatrika ny fitsarana. Rehefa vita izay dia nizara isaky ny taranja dia nanomboka tany commission d'entente indray ho an'ny taranja miaraka amin'ny barème izay nalefa ny ministera hoentina miatrika ny fitsarana. Ny mpitsara tonga manatanteraka ny asa atao amin'ny centre dia ireo sekoly manana candidat ny adinato izany hoe raha manana 7e izy tokony manana mpampianatra 7e dia ireny no alefa hiadina aty araka ny fandaminany Cisco zany miankina ihany koa amin'ny isan'ny candidat. Eto amin'ny CEG Antambaninandrina no raisina ireo naoty rehetra ho an'ny farim-piadidiany mpampianarana Antananarivo renivohitra. Horaiketina ato amin'ireto solosaina ireto avokoa ireo naoty avy amin'ny ivitoerana mpampianarana 770 eto andrenivohitra izay paikady miatra manerana ny nosy. Eto an'izao dia atao hoe taratry ny zava-misy rehetra ny amin'ny farim-piadidiany mpampianarana izay anaovana ny foibe zany andraisana an'ireo naotin'ny mpianatra famindrana ny naoty zany moa zany na le transcription zany de naoty dia tahaka an'izao daholo ny atao fa fantatsika moa fa Antananarivo renivohitra no iverina fa betsaka mpiadina indrindra dia io zany no aseho anareo hoe tataka an'izao ny fomba andaminana sy hitondrana ny asa mahakasika an'izany hoe alohan'ny amoahana azy ofisialy dia tsy maintsy atao ny fandaminana ny fanambarana ny reninaoty reny ary rehefa zay dia atao ny délibération zay moa mahalaza azy zany amin'ny teny frantsay dia avoaka ny résultat rehefa avy eo. Eraky ny farim-piadidiam-pampianarana rehetra eto Madagasikara dia tahaka an'izao avokoa.
ny lamina tamin'ny akabe ny fanadinana manerana ny nosy nanodidina ny fitonjato ireo mpiadina teto Antananarivo no tsy tonga niatrika ny fanadinana. Tsikaritra tamin'ity taona ity ihany koa ny fianan'ny isan'ireo mpianatra voasoratra anarana hiatrika izany. manaraka kosa ny fitsidian'ny ara-panjakana nataon'ny filoha Andry Rajoelina tany Japon. Any Japon ny filoha Andry Rajoelina amin'izao fotoana izao naneho ny fahavononany hiady amin'ny tsy fanjarian-tsakafo ny filoha ka ampitombo ny velaran-tany ovolena aty Madagasikara. Tafiditra ao anatin'ireo velaran'ny filoha Andry Rajoelina rahateo ny anatsarana ny tany tsy fanjarian-tsakafo eto Madagasikara. Pierre Dindra zavatra manana siansa rakotsy norainy. Isan'ireo firenena aty Afrika miady amin'ny tsy fanjarian-tsakafo i Madagasikara. 27% amin'ireo zaza voateraka ka hatramin'ny 5 taona izao no fantatra fa tratran'izany raha araka ny tatitra avy amin'ny ONN. Fanamby napetraky ny filoha nandritra ny fivorian'ny IFNA tany Japon omaly ny anafoana ny tsy fanjarian-tsakafo. Nametraka paikady mazava araka izany izy ka anisan'izany ny fampitomboana ny vokatra ara-tsakafo sy fanampiana ny velaran-tany ambolena mba hisian'ny fahareovan-tena ara-tsakafo. Ankoatra izay dia antondrian'ny filoha Andry Nirina Rajoelina tany Japon ihany koa ny fanamafisana ny fiara-miasa izay iompana amin'ny fampiroboroboana ny sehatra ara-barotra eo amin'ny rotonta. Fa any Toliary Androy maro ny olana sedrain'ireo mponina any Ambovombe Androy. Olana ho amin'ireo mponina amin'izao ny fahazoana rano fisotro madio sy ny sehatry ny fahasalamana mbola vetsy ny mpitsabo tonga ny atoerana indrindra fa ny resaka famorana etsy ankilany nametraka fitaovana mandeha amin'ny herin'ny masoandro ihany koa ny tompona andraikitra ahafahana manodina ilay milina amatsy rano any an-toerana arahantsika ny fanadiadiana mikasika izay. Mbola toerana lavitra indrindra ny ao Ambovombe Androy, maro ireo olona sahirana ao an-toerana. Olana voalohany ny resaka fahasalamana, maro amin'ireo zazalahy no tsy mbola voaforana dia efa ho 10 taona aza, tsy fampiana ara-bola no antony tsy ahavitan'ireo ray aman-dreny izany raha ny fanadihadiana natao tamina foko tany 10 tany toerana. Misy fianakaviana ray ary mitondra zaza efa misy 12 tao, 10 taona, 9 taona. Zany ny zaza mbola tsy vita forana eto amin'ny Ambovombe noho ny fahasahirana ny vahoaka. Faindondra rana apetraky ny solombavam-bahoaka ny aman'ny olan'ireo vahoaka entiny ankoatra ny resaka fahasalamana dia ametraka herinaratra mandeha amin'ny herin'ny masoandro ihany koa ny tompony andraikitra. Izany dia entina hanodinana ireo tompo famatsin-drano lehibe tanjona ny ahafahan'ny vahoaka misitraka rano fisotro madio amin'ny taona 2024. Station de pompage avy ety Ambosary ka hatraty ambony amin'ny faratapony ambony ny Andranovato zany ety Asampona zany. Rehefa tonga moa le rano dia mandeha miditra dia amin'ny commune maromaro, Morolopody, Morolomahindy ary ny fokotany atsimony Ambovombe iny zany izay hovatsiny io famatsin-drano rano zany. No mafisina ihany koa fa tsy manaiky ny fanodikodiana-mbola ataon'ireo tompona andraikitra sasany izay tokony entina pandrosoana ny tanàna izy. Marina fa nidina tany amin'ny faritra ny Aviny ny solombavam-bahoaka Jean-Michel Henry ny faran'ny herinandro lasa teo ary nanao tatra amin'ny vahoaka ny zava-misy sy nijery ireo fampandrosoana mila atao. Any Toliara-trano dia tsy motika ny tora-pasika araka ny feo miely ary tsy manelingelina ny asam-piandrika any Toliara ny fisiany fitrandrana fasy mainty ho ny talijenaliny base Toliara Jean Bruno Ramahifarivo. Isorohana ny ihany-ponina manoloana izany dia ho adika amin'ny teny malagasy ary ho azo ny rehetra jerena ny bokina andraikitry ny orinasa base Toliara. Voarakitra ao anatin'ny bokina andraikitra io fa manara-dalàna ny fitrandrana fasy mainty izay atao ao amin'ny faritry ranobe ao Toliara. Akora simika fa rano alaina 100 metatra any ambanin'ny tany no ampiasaina anasarana ny fasy mainty sy ny fasika fotsy. Noho izany azo antoka fa tsy mahakasika ny rano fisotro ny mponina ny fitrandrahana fasy mainty ataon'ny base Toliara 200 hatramin'ny 300 metatra. Miala ny tora-pasika kosa no misy ny tobon'ny vokatra izay taterina mivantana ao anaty sambo amin'ny alalan'ny tapis roulant mandritra ny efatrandro
indray mandeha isam-bolana, izany hoe tsy ahina hamotika ny tora-pasika no tsy manelingelina ny mpiandrika an-dranomasina araka ny feo miely. Miresaka eto androany a tsy amin'ny mahasoa-mavambahoaka ny Madagasikara vao fito teto Toliara voalohany fa Marabe Hadja Jean zanaky ny tanan'ny Toliara. Za dia manoloana ny fisanjana fasy mainty izay ataon'ny base Toliara et Toliara dia tsy misakana fampandrosoana, tsy misakana fitsandrana manaraka ny fehepetsany didy aman-dalàna. Faoka kosa mba handeha amin'ny tokony ho izy ny fanarahan-dalàna satria Toliara tana tehivoatra, Toliara vahoaka mila fivoarana, ka zay fivoarana zay raha hoentin'ny base tsy manohitohina zavatra hafa makasitraka raha za manoka. Ity hitantsika voafaritra fotsifotsy hita amin'ny sary ity ny velarantany 707 hektara nahazoan'ny base Toliara permis d'exploitation na fahazon-dalana hanao fitrandrahana tamin'ny taona 2014. Ny 704 hektara amin'io no ahitana fasy mainty, ilay hitantsika miloko mavo amin'ny sary. Tsy voakitiky ny fitrandrahana ny faritra voaro sy ny valanjavaboary, ny toerana misy ny baobab ary ny toeram-ponenana. Ho adika amin'ny teny malagasy ary azony rehetra jerena raha teo ny boky nandraikitry ny base Toliara ahafahana manara-maso ny fanajana an'ireo, hoy ny tale jeneraly ny base Toliara Jean Bruno Ramahefarivo. Matsapa zay fa mbola misy ezaka lehibe foana manazava mikasika an'ity tetikasy ity, na ny zavatra mampiahiahy ny zavatra tsara dia hiezaka foana. Ao anatin'izay ezaka zay zany ty natao androany ity, santatra ambavarany ity fa mbola hiresaka amin'ireo akolafiko n'olona hafa koa zay. Efa betsaka ireo fanazavana entina teo amin'ny aina manjery, ny ao amin'ireo lafikolafin''olona mpiara-mombonantoka betsaka na any amin'ny commune ambanivohitra na eto an-drenivohitra, fa mbola tsy ampy foana fa dia mbola manao an'izay ezaka zay. Nitsoahana androany zany dia betsaka ireo zavatra somary tsy nazava fa nazava amin'ny olona, na dia fanazavana teo aloha azy dia mbola averina foana, dia tsy mampanino zany fa ny communication répétition. Ny tanjona napetraka aloha zany dia hoe manome fanazavana, mbola raha amin'izay lafin'izay dia tratra le tanjona, fa ny tena tanjona ilaina dia hoe tena hoe mazava amin'ny olona le izy dia miara-miombonantoka amin'ny fanatsarahana sy fampandehanana an'ity projet ity. Mbola amin'izay lafin'izay dia mbola misy ezaka maromaro mbola tokony atao. Zany hoe misy fanazavana mikasika an'le tetikasy amin'ny ankapobeny zany. Any mihitsy zany dia mbola misy tsy mazava amin'ny ankamarony zany, satria rehefa ny ankamarony reny olo reny zany misy tsy manakaiky akory an'le projet, kanefa ny olobe eto an-tanàna eto dia ezaka nataonay zany mba ahafahany mahafantatra an'le projet aloha, avy eo miditra amin'ny atsipiriany amin'izay manaraka. Tanjona ny anala ahianim-ponina ka nisy ny fiaonana tamin'ireo olobe sy azomanga avy amin'ireo commune 5 voakasiky ny tetikasa dia maro miandra, Toliara voalohany, Tsimisi, Belalanda ary Ankily Malinika. Fa manana karazana asa tanana betsaka i Madagasikara, saingy olana ny fivarotana izany na amin'ny tsena anatiny na amin'ny tsena iraisam-pirenena. Manoloan'izany dia miezaka mitady vahaolana manandratra ny asa tanana malagasy hatrany ny fitondram-panjakana. Mitatra ny vaovao manodidina an'izay Andry Laina Andriamasy sy Dota Ratsavinjato. Manan-karena asa tanany Madagasikara, olana hatr'izay ka hatramin'izao nefa ny lalam-barotra noho ny tsy fampintsena anatiny sy tsena iraisam-pirenena. Tsy ampy dia izay izao mahatonga anay mba manao fampiratina hatr'izao mba ho hitan'ny olona ilay izy. Ny etaetako izany dia mba hita lalam-barotra amin'ilay amparitana an'ilay ara malagasy. Tsy ampy mihitsy ny tsena hivarotanay. Ny entanentanay zany dia mba hoe afaka mitety faritra anankiray afaka manao foara eraky ny faritra dia mivoaka ny ivelany, satria maneho an'ny mahamalagasy le zavatra ataonay zany sary amin'ny mahamalagasy atsika. Misy fiantraikany amin'ny asa tanana sy ny tontolony izany. Ireny ministerin'ny indostria sy mivarotra ary ny asa tanana izany ka nahatonga azy ireo amolavola fandaran'asa sy tetikasa maro. Tanjony amoahana sy varotana ireo asa tanana.
efa misy moa zany mitetikasa zay atao hoe ampiroboroboana n'le resaka asatanana io sy ny hoe vita malagasy dia anatin'izay fampiroboroboana ny hoe mahavita malagasy zay dia miezaka zany zahay manampy zay ao amin'ny ministera nihetsika ohatran'izao aloha fa misy ihany koa nitetikasa sasany zay arany amin'ny partenaire technique et financier zay tadiavantsika source de financement moa le izy mba ahafahantsika mametraka karazana na point de vente io na resaka centre anankiray ohatran'ireny village des artisans reny le izy fa mandroso zany tsika ao anatin'izay dia fa anatiny lalana ametrahantsika n'izay zavatra mba ahafahantsika mampiroborobo sy manitatra ny tsenan'ireo mpanao asatanana zay iazaka zany ireo mpanao asatanana noho izany nietsika natokana ho azy ireo toy ny hita etsy amin'ny zaridaina an-tanina reny nanomboka androany ka hatramin'ny farany volana ho avy izao fandekositsika hitsidika ny egioshop amin'ity vaovao manaraka ity entana isan-karazany indray no atolotry ny egioshop ho antsireo mpakafy ny kolotsaina aziatika na ho an'ireo ray aman-dreny mitady fitaovana ho an'ny zanany azon'ireo ankizy isafidianana ny entana sady amin'ny vidiny mirary raha ny fanazavan'ny tompona ndraikitra dia misy tolotra manokana amin'izao afidirany mpianatra izao na tonga hitana vaovao marobe indray ny egioshop amin'izao akatoko ny fidiran'ny mpianatra izao ho an'ireo ray aman-dreny sahirana mitady fitaovana ho an'ny zanany sady ho fampirisihana azy ireo azo tianatra dia misy entana marobe fandraika amin'izany eto amin'ny egioshop akoron-drano hita eto avokoa ny kitapo ny gourde ny termos ary ny trousse amin'ny vidiny mirary avokoa izy ireny ny nouveauté afakoatra izay koa dia misy ohatra hoe ny suite izay anisany hoe nouveauté be izay mihitsy vao nisy an'ireto karazana suite reto ato amin'ny egioshop mazava ho azy moa fa amin'ny vidiny mirary dia mirary izy reto tena hoe nasiana ihany koa izay fianam-bidy izay mba fitonjovana antsika rehetra ray aman-dreny isika rehetra ankizy ihany koa ny tokantrano any ary tena hoe amin'ilay tena ankafizinareo na ny resaka article psychotisme momba ny manga ilay sary izay tena anisany hoe ankafizitsika sy ny K-pop ilay gado kira koreana anisany hoe tena hoe malaza be amin'izao fotoan'izao azo tombony avokoa araka izany ireo mpakafy ny kolotsaina aziatika ho hita eto avokoa ireo pilalao sary miaina malaza any ivelany any dia ao ihany koa moa zany entana taloha mbola misy foana fa ny arrivage no tena hoentina aminareo eto sady misy ataontsika hoe artiste tena malaza be tena ankafizitsika mpakafy K-pop any tokantrano any ohatra hoe ny BTS ny Blackpink dia ny manga kosa dia misy n'le tena ankafizitsika rehetra ao zao ohatra ny Shingeki no Kyojin na ny Dragon Ball na Naruto Tokyo Ghoul Fairy Tail sy ny sisa fa dia ianareo sisa no indrasanay tongava aty amin'ny egioshop aza misalasala ary mitsidika ny egioshop akoron-drano mivoa 9 andro amin'ny 7 andro ny tranombarotra manomboka amin'ny 7 ora maraina hatramin'ny 5 ora hariva maresaka iraisam-pirenena kosa nahitana fahavakisana sambo indray tao amin'ny ranomasina Mediterranée omaly mpisopinenana hatramin'olona sivatra tamin'izany tsy latsaky ny 520 ireo maty vao ny 5 amin'ireo no hita hatreto 520 kosa no voavonjy velona miantsony izy irena manokana ireo mpifindra-monina moa ireo komisiona misahana ny mpisopinenana rahantsika ny andindiny vehivavy iray sy ankizy iray ary lehilahy lehibe 3 ireo maty azo razana nandritra ny fahavakisana sambo nitondra mpitsopinenana avy any Libia Soudanais ny iray Somaliana iray ary Marokanina kosa ny 3 ambiny ankoatr'ireo hita ireo maherin'ny 20 mbola tsy tapopoka hatramin'izao 520 kosa ny totalin'ireo vovonjy velonaina somatsara On the Libya sur la route de la Libye avy any Libia ny kiasany azo any Europa ireo mpifindra-monina ireo hitanay fa niakatra ny isan'ny olona maty tamin'ny toeran'io tatoato ny iray ampahenina na ampafitonyireo mpitsopinenana tonga any Europa no maty ampandehanana raha ampitahina ny tamin'ny tondasa ny enina ny isan'ny olona tafiditra any Europa niakatra kosa ny isan'ny maty izany hoe tsy olan'ny fahatongavana na fandraisana intsony misy fa olan'ny fitaterana mitarika fahafatesana mihitsy crisis of arrivals but instead a real crisis of deaths tamin'ny taona 2014 ny sina herisetra tao Libia tamin'ny andron'ny Kadhafi no nanomboka ny fandosirany olom-pirenena miala ity toerana ity
mbola mihoatra noho ny isa tamin'izany fotoana nefa no misy ankehitriny. UNHCR miantso ny fiverenan'ireo asa fanavotana mpitsomponenana sy ireo sambo misana ny famonjenana azy ireo ny HCR. Miantso fifanoloran-tanana avy amin'ny fikambanana mpanao asa sorehetra ihany koa. Tokony handray fepetra vaovao ihany koa isika mba hanamarinana tsara ny toerana sy nareo mpifindra-monina avy an'ny Libia ireo ho azo antoka sy ho voaro raha sanatria misy loza. Araka ny navoaka ny komisiona misahana ny mpitsomponenana na ny HCR hatrany mahery ny 370 ireo olona maty tao amin'ny ranomasina Mediterane tamin'ity taona 2024 ity. Tapitro ny tapany voalohany ho an'ny androany ny tapany faharoa kosa misy anam-pandarana maro no manana eo anao. Natikaly mpanakanto sady mpanao grafiti no iresadresaka amintsika indray ny momba azy atao anatin'ny portrait annualina. Tato anatin'ny oianao dia ny renivohitry ny faritra Andro indray no napetraka ireo sendra ny LGD. Lehilahy iray navita nitarika sambo milanja 200 taona tamin'ny alalan'ny fanondrony izay kosa no entina amintsika indray atao anatin'ny vaovao hafakely. Ireny no anasananao tsy saraka amin'ny LGD fa anarakirentsika aoriana ireto dokam-barotra vitsy ireto.